Mividy volamena manolotra anao ny logité. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, manolotra anao ny le JT. un produit de Chine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaramatombokoa alatsinainy fa 5 amby roapolo ny volana febroary 7 amby folo sy roa arivo reto ny lohatenim-baovao. Ny 7 amby folo ny antota taratasy mikasika ny kolikoly efa nandalo teny amin'ny rafi-pitsarana amin'sana izany ary efa andalam-panaovana fanajiadiana ny PAC na ny pôle anti-corruption. Izy ny paikady vaovao apetraka ho fanatsarana ny asan'ny police de la route, miparitaka ihany koa ny feo amin'ny mety ho fitokonana ataon'ny polisy. Ho tanterina amintsika tao anatin'ny logité fa betsaka amin'ireo sehatra sagoavana eto Madagasikara no tsy mahaloa ara-dalàna ny hetra takiana aminy. Nanao fanambarana ny mpiasan'ny siramamy ny farany herinandro teo manoloana ny fitsabahan'olon-kafa amin'ny fitakiana ataon'izy ireo. Isatrano lorana malefaka ho an'Antananarivo sy ny manodidina ary ny eny amin'ny faritra avaratra Atsinananosy mandritra ny 3 andro. Any Senegal milaza ho nahazo ny fandresena sahady ny mpanohana ny filoam-perinasa Macky Sall mitaky ny rosona amin'ny fihodinana faharoa kosa ankilan'izay ny mpanohatra any an-toerana. Manolotra ny araba ary tompo-kilasy tompo-vavy ary manasa antsika mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Satria alatsinainy dia ny zanam-pandaharana sport izany hoe fanatanjahantena no arahana rehefa tahaka izao oravahiny Asolity sy ny Oianao rahateo izany fandoa aloha anaraka ireo vaovao izay naroso taminao ireo. Ilohan'izay anefa dia tsara aloha mampafantatra fa manafika ireo valala solitaire antsoina hoe kijeja any amin'ny faritra Menabe amin'izao fotoana izao. Manany mety ho fetraka amin'izay amin'ny voly ireo tantsahany an-toerana taorian'ny ranobe nateraky ny andro ratsy farany teo izay narahana hafanana be no antony nampirongatra ny valala raha ny fanazavana voaray efa misy ny fepetra raisiny manoloana izany hoy ny ivitoerana famongorana ny valala eto Madagasikara izay niresaka an-taribita amin'ny Miora Mianjatovo sy Dota Ratsarotsato. Taorian'ny ranobe nateraky ny andro ratsy farany teo izay narahany hafanana be manantika ny 40 degré Celsius tany amin'ny faritra Menabe iny dia valala kijejo maro no tazana tany an-toerana afaka maly. Tamin'ny lalana Iazo Anibelo Tsirbina Allée des Baobab sy Bekonazy no tena nahitana izany. Raha ny tady vaovao voaray tany amin'ny faritra Menabe dia efa tamin'ny 5 febroary lasa teo ireo valala ireo no efa hita tany an-toerana. Taorian'ny fitsiriana nataon'ny avy tao amin'ny ivitoerana famongorana ny valala eto Madagasikara na ny IFVM dia efa nanatanteraka fandarofana n'ireo valala ny équipe mobile d'intervention roa nanomboka ny farany herinandro teo. Solitaire daholo izao izany hoe mandeha tsikelikely fa tsy misy groupé fa raha misy groupé izy zay vao reny le misy andiany mandeha reny. Afa zao izy mbola tsy tody amin'izany tsika mbola solitaire zay mahatonga azy miparitaka. Nateo zany ane natany Morondava zany misy kely ery amin'ny allée dia mandeha ndray koa any amin'ny 500 1 kilomètre any voky misy groupe kely indray. Donc mbola resaka solitaire zany io mbola tsisy andeha mbalala. No
marina Italia General ny IFM hatrany fa tsy maintsy niodina teny Antsirabe ireo ekipa ireo noho ny aratsy ny lalana ka natonga ny fahatarany famononan'ireo kijejy. Navarany ihany koa fa efa voafehy ireo valala ireo ankehitriny satria dia mbola tsy andiany fa valala solitaire. Tsy ahina ihany koa anefa ny firongany satria efa voafehy sy novonona ireo atodiny. Raha oharina tamin'ny taona 2024 maivana amin'ny valala tamin'ity taona ity ho ny ivitoerana famongorana ny valala eto Madagasikara. Ny volana janoary taona 2024 mantsy dia tafiakatra 5,3 hektara no novonona ny valala. Amin'izao mbola tsy mananika ny 2 hektara izany ho iatrany ny ivitoerana famongorana ny valala eto Madagasikara. Rahantsika ny toyny izay vaovao izay ny fivoarany nisy fandehanan'ireo valala ireo fa eo amin'ny lafin'ny fitsarana mahatratra 770 zao reo atotan-taratasy mikasika ny kolikoly tonga eo amin'ny rafitry fitsarana manokana misahany amin'izany na ny PAC. Ny 5 amin'ireo no efa nandalo fitsarana raha ny fanazavana nanambara arak'izany eo anivon'ny PAC na ny pôle anti-corruption fa efa andala mpanaovana fanajiajina izy ireo amin'izao fotoana. Mitatitra izay Pierre Rasafindramanana sy Dota Rajarinjato. Ireo olona voarohoroy tamin'ny fanaovana kolikoly amin'ny sehatry ny fahadiseranana na fanodikodonam-bolam-panjakana sy ny fanondranana arem-pirenena. Ireo no antota taratasy voarain'ny PAC na ny pôle anti-corruption nanomboka ny volana jona lasa teo. Misy 720 izy ireo amin'izao fotoana izao ka ny 710 amin'ireo dia ady eloka tsotra. Ny 15 kosa no efa voalaza nandalo fitsarana ary mbola miandry ireo navita ady eloka bevava raha ny fanazavana trany. Tsy ela mihitsy zany satria ny fomba fiatrehana ny raharaha atao amin'ny ivon'ny fitsarana manokana miady amin'ny kolikoly dia mitovy tsy misy hafa amin'ny raharaha-pitsarana rehetra ihany. Izany hoe raha miditra ny raharaha dia mandalo ny tonipam-panolalana, izy no mahita hoe alefa hotsaraina avy hatrany sa mila fanadihadiana, mandalo ny mpisara-panao famitorana sa vonona avy hatrany hatrika fitsarana dia arakaraka an'izay. Izay vonona kosa dia alefa fitsarana avy hatrany. Nametraka paikady anafainganana ny fitsarana ireo olona voarohoroy ireo ny tompona andraikitra eto amin'ny PAC na ny fitsarana manokana miady amin'ny kolikoly. Vaindondrara ny fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao rahateo ny ady amin'izany. Fa tsika tsy resaka politika no anenjehana olona eto fa ny tena fantinganana misy. Tsy adala koa ireo mpitsara ireo fa nanao fiainganana daholo izy ireo vao tonga teo. Ka tsy marina rehefa lazana hoe asarina mamy politika izy zay tsy maty manota rehetra teto amin'ny firenena teto zay mametoko fahenjehana daholo. Tafapetraka androany ny tonipam-panolalana ambony eo anivon'ny fitsarana miady amin'ny kolikoly na ny PAC dia iry Zafindrakoto Solofoery. Ny tenan'izay fanisahana andraikitra maro ny fandraika tamin'izany. Efa mandray ny andraikiny izy aoriana izao lanonana izao ary efa manana paikady anatrarana ny vina izay efa napetrany. Eo amin'izay ady amin'ny kolikoly izay hatrany tena ady vonjy-maika aloha ny asa police de la route nateo anivon'ny polisy zany nateo amin'ireo zandary. Anton'izany ny fitarainana maro voaray manoloana ny fomba fiasa amin'ny fisavana ny taratasy ny fiara. Izy ny paikady vaovao fanatsarana sy fiadiana amin'ny kolikoly izay iandraikentan'ny komisiona manokana amin'izao fotoana izao. Miparitaka nefa ny feo amin'ny mety ho fitokonana ataon'ny polisy na mpiantso fivoriana raha teo ny sindikan'ny polisy pirenena raha tokony ho araha-maso akaiky. Vaovao nangon'ny Treretoara sy Anjarakotonorainy. Ny filan-kevitry ny gouvernemanta tamin'ny zoma teo no nandraisana ny fanapahan-kevitra nampiatona ny asa police de la route. Tsy fanafoanana akory ty fepetra noraisin'ny ty araka ny fanazavana voaray avy amin'ny ministra filaminam-bahoaka fa fampiatona vonjy-maika. Fitarainana maro no voaray manoloana ny fomba fiasa amin'ny fisavana na taratasin'ny fiara. Izy ahato izy fa tsy hoe foanana no sanatriny izany. Fa ny barrière, ny barrage amin'ny sortie centre de la ville kosa azo atao. Dia manao ny asany soma tsara mihitsy ny polisy na ny gendarme. Satria izy ty raha miasa amin'ny gendarme ty le fanafoanana azy ty. Dia mahazo manao mampisara raha misy renseignement azonjareo, raha misy zatra hita andrareo hoe misy infraction ataon'ny usager de la route na misy renseignement sanatriny izany manao trafikana zavatra tsy mety afaka misava mihitsy le polisy nationale na ny gendarme nationale. Tsy fifankazahoana ny ivon'ny samy polisy nefa no ateraky ny fanapahan-kevitra. Nisy mihitsy aza vaovao niparitaka fa nitokona ny polisy pirenena. Antony tsy nahitana azy ireo teny amin'ireo lalam-pirenena nandritry ny faran'ny herinandro teo.
tsy mbola misy alofitonana saingy manawara zavatra maro kosa ny fampiatsoana fivoriana ataon'ny syndicat polisy ho an'ny talata izao dia mbola fivoriana no ataonay dia raha pitso angamba izay no manapa-kevitra ny mahakasika ny asan'ny polisy amin'ny ankapobeny fa mbola tsisy zavatra tapaka aloha hatreto satria mbola solotena vitsivitsy avy amin'ny faritany no tonga eto Antananarivo amin'izao fotoana zao. Taratra fanadiovana kasain'ny fitondrana ho apetraka ny fampiatona ny police de la route maro ny mpitandro filaminana efa nandraisana fepetra sy nosazina manoloana ny fomba fiasan'izy ireo etsankilany kosa tsy mbola nanazava ny antony hivoriana ireo syndicat ny polisy. Rasana ny toin'izay raha-pitso talata no isy ny fivoriana izay ho ataon'izy ireo hisento ao anatin'ny dokam-barotra isika firenety rehefa avy eo. Soranao malalaka ny logité anohy ny fotoantsika ary resaka ny mikasika ny hetra mbola ny 12 isanjato ihany ny tany fandoavan-ketra eto Madagasikara antony mantsy mbola tsy ahafahana misitraka ny fampandrosoana izany. Betsaka amin'ireo sehatra sagoavana eto amintsika no tsy mahaloa ara-dalàna io hetra takiny io isy ny lamina vaovao apetraky ny ministera ary ho amafisina ny fanaraha-maso amin'ireo mini mandika izany. Isany koa ny tetikasa fanofanana amin'ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fandoavan-ketra izay iarahan'i Madagasikara amin'ireo firenena 73 aty Afrika. Trasel Lanjarafemo sy Sorandresalama no mitondra ny fanampanazavana. Ny hetra no isan'ny fampidiram-bola ny fanjakana ahafahana manantanteraka ny asa fampandrosoana. Ho amin'ny Madagasikara manokana 12 isanjato izao ny tany fandoavan-ketra salanisa izay mbola heverina ho ambany dia ambany tokoa. Sehatra savitsy no mahaloa ny 7 isanjato ny fampidiram-bola ao aminy ao ny kitapom-bola mpanjakana. Ireo sehatra sagoavana matetika ny tsy mahatanteraka izany izay mbola mandoa latsaky ny 1 isanjato. Mila fanatsarana araka izany ny fandoavan-ketra eto Madagasikara. Ezaka ataony amin'ny fanarahana ny firoborobo fandraharahana amin'ny fampidiram-bola. Be dia be izy ireo ohatra hoe ny amin'ny lafin'ny TVA zao dia efa eo mpandiniana izay zao hoe izy io ve tena ahazahoantsika ny ataontsika hoe revenu nga amin'ny ankapobeny izay ilain'ny firenena. Misy koa ny tsy maintsy fandiniana ny ireo sandany impôt samihafa mbola ho resahantsika eo ihany rehefa andany ny loi de finance rectificative vaovao isika. Trangisehony tsy fanarahan-dalàna eo amin'ny fandoavan-ketra matetika ny tsy fanaovana fanambarana mialohan'ny hananganana sehatra asa iray. Eo ihany koa ny manao izany ihany fa tsy mifanaraka amin'ny haben'ny asa atao. Islamin'ny asa vaovao petraky ministera ary ho entitra kokoa ny fanaraha-maso. Raha ny activité économique zany hoe fandraharana zany tsy afaka atao an'izay recensement zay dia tsy maintsy déclaratif io fa mitambin'izay kosa dia tsy maintsy misy trasy ahafahana manara-maso an'ilay izy. Ohatra zany hoe fomba fandoavana ny prestation ray, fomba fifampivarotana sy ny sisa tsy maintsy mba asiana lamina mazava kosa zany mba tsy famitaka zany dia lasa ivesatra any amina olona vitsivitsy fotsiny le hetra fa tsy hoe hosahantsika be sy ny maro. Isan'ireo firenena 73 aty Afrika misitraka ny tetikasa famifanana eo amin'ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fandoavan-ketra i Madagasikara. Efa nanomboka ny taona 2014 ity fiofanana ity izay natao indrindra hanatsarana ny fahaiza-manao eo amin'ny ministera ny fitantanam-bola. Ezaka ataony hampitomboana ny isan'ireo mpandray anjara ho amin'izany. Tsy maintsy aloha mpiasa ny administration dia mpandray anjara. Dia ankoatrin'izay misy koa zany exigeny zareo ny expérience ao anatiny ao. Ohatra hoe tokony mba mahavita 5 ans d'expérience. Dia ny fahatelo ankoatrin'izay zany misy koa izy io, misy vola aloha zany e. Satria firenena roa no tsy maintsy zerena zany, tsy maintsy andehanana rehefa manao les formations. Dia les formations koa mizara roa, misy le anglophone dia misy le francophone. Dia ao anatin'izay zany no mafimafy ihany les coûts de formation. Tanjona amin'ity tetikasa ity ny ahatonga ny firenena afrikanina tsy ankin-dohara-bola amin'ireo mpamatsy vola intsony any amin'ny taona 1994. Fa mananjo toy ny mpiasa rehetra ireo mpiasa eny anivon'ny orinasa misehatra amin'ny famokarana lamba.
Anisan'izany ny fanomezana azy fiahiana ara-tsosialy, ny fampitaovana azy ireny ahafahana miaro tena mandritra ny fanatanterahany asany. Mbola maro ny orinasa mpamokatra lamba no miasa amin'ny sehatra tsy ara-dalàna ka tokony jerena akaiky ihany koa, araka ny fanatsiatsiana nataon'ny Domona Randrenarivo sy Mikael Rabartsuel. Valpolisanjaton'ireo mpiasa eo anivon'ny orinasa ara-dalàna no efa misitraka ny fiahiana ara-tsosialy toy ny mpiasa rehetra. Ao anatin'ny olona sedran'izy ireo ny loza madinika rehefa mandeha miasa toy ny fiovaovan'ny toetrandro, ireo zavatra tsy apozina mety ahazo azy mandritra ny fiasany. Raha ny nambaran'ny tompona ndraikitra dia tokony atao izay ahazon'ireo mpiasa rehetra misehatra amin'ny famokarana lamba fiahiana ara-tsosialy. Raha ty amin'ny secteur efa formel izy dia midin'izay anao sensibilisation sy anery an'zareo satria lalàna mipetraka eto amintsika ny anana mpiasa rehetra fiahiana ara-pahasalamana. Etsy ankilany nefa dia misy ireo orinasa tsy ara-dalàna misehatra amin'ny famokarana lamba izay tena misedra olana amin'ny tsy fahazoana fiahiana ara-tsosialy ihany koa. Maro ny loza mety ahazo ny mpiasa nefa izy ireny tsy misitraka ireo fiahiana ara-tsosialy ao amin'ny CNAPS no sady tsy mahazo fitsaboana. Be dia be ny tsy fahalavoariana eny amin'ny toeram-piasana eny zany amin'ny ara-pahasalamana aloha zany sy ny fiarovana ny aina satria raha ny tena marina raha ohatra ka ny famokarana zany ohatra fotsiny raha resaka eny textile tsika raha couper ny asako tokony ho ary fomba zany tokony ho ary fomba ny fitaovana hoentiko miasa nefa ny zavatra misy eny amin'ny toeram-piasana zany amin'izao fotoana izao mbola maro ny orinasa zany tsy manome an'ilay fitaovana hoentin'ny mpiasa hiasa. Voalohany aloha zany, ny faharoa dia izao ny toeram-pitsaboana koa zany mbola maro ny mpiasa zany tsy afile amin'ireny toerana hoentina hitsaboana teny ireny ary indrindra eo amin'ny CNAPS zany mbola be ny mpiasa zany tsy tafiditra mpiambana eny amin'ny CNAPS. Misy arivo ireo olona miasa amin'ny sehatra famokarana lamba io dia izany no antony nanomezana vahana azy tamin'ny alalan'ny Atrikasa Androany. Ijerena vahaolana eo amin'ny fanatsarana ny asa famokarana lamba no natao. Ny gouvernemanta frantsay no namatsy vola azy ity. Firena telo no hisitraka an'izany ka isan'izany i Madagasikara. Fambola eo amin'ny sehatry ny asa ny indostria velotaraina ireo mpiasan'ny siramamy izao fotoana izao mikasika ny fitsabahan'olon-kafa tsy mpiasa amin'ny fitakiana izay ataon'izy ireo. Manao antsova amin'ny fitondram-panjakana ireo solitena ny mpiasan'ny sirama izay nanao fanambarana ny farany herinandro teo teto Andrenivohitra. Toy izao ary ny fehiny izay fanambarana izay. Manoloana ny resaka maro izay aely mikasika ny zava-misy ao amin'ny orinasa mpanjakana sirama dia eto izay solitenan'ny mpiasa izay manana andraikitra hiaro ny tombontsoan'ny mpiasa sy ny orinasa izay ivelomanay. Misy tokoa ireo olona sasany izay efa tsy mpiasan'ny sirama efatry ny ela satria nesorany sirama izy ireo nefa milaza ho mitondra teny milaza ho malala zavatra maro amin'ny sirama nefa tsy izay ny zava-misy. Izy ireo dia olona voakarama ka haintsika ny fa hoe ny olombelona jambany vola ary izay no antony manosika azy ireo milaza izay zavatra tsy fantany ary eny saha mihitsy azy ireo manosim-potaka tompona andraikitra ambony eo anivon'ny orinasa sirama milaza zavatra tsy fantany izy ary tsy voamarina akory ny zavatra teneniny. Koa eto izay dia manainga ny fitondram-panjakana mahefa mba hanao fanadiadiana lalina sy aingana mikasika io raha io ary indray fanapahan-kevitra mifanaraka amin'izay. Fahamalona izay dia nisy tokoa ny fanambarana izay nataon'ny fikambanan'ireo mpiasa teo aloha tao amin'ny siramamy Nosy-be izy ireo izay mitondra ny fanehoan-keviny manoloana ny zava-misy ao amin'ny orinasa. Matsiaro tsindry azo lena ireto mpikambana ao amin'ny fikambanany Defilateny Sirama ao Nosy-be ka nanapa-kevitra hiakatra aty Andrenivohitra anambara ny tena zava-misy marina any an-toerana indrindra momba ny fitokonana lava reny ataon'ny mpiasan'ny sirama sasany izay manakana ny asa fanavaozana tokony ho atao.
navy aty Antananarivo izahay agnambara ny zavatra misy mikasiky ny orinasa ao Zamanjary no Osibe izay misy disadisa andreo greviste aby reo marobe ny lenga fafindreo amin'ny fanjakana amin'ny télévision ke navy zay olo maventy ny tanora zay olo concerné mba mpanjary io orinasa io ary mitaky ny fanoiza ny sasoma ny asanany fagnazahay miteny reo mahay miteny aby io efa tsisy taratasy mikasiky ino vangandraha io karaha zegny le bay karaha zegny le action misy taratasy zay niarahany any signé zay délégué en permanence délégué ino déflaté si monsieur PCA si coordinateur monsieur Walker zay ni signé io iny raha navaliny monsieur Walker taminakay ambilafo io fa io société tsara io société ino société avita izy io nagnino izy io ka nivadiky iroroelahy mikontra isasima io ny raha tianay hazavaigny tsara be amitsika fitaka io politiky io maro raha nrobatindreo ao izy ao afiko amin'ny sasima tsy endriky navy tao 2012 efa misy olo tamperinasa tao zegny avoasambotro efa nisy olo tamperinasa tao ny gadra noho ny fangalarana raha ao raha nandalo tany Nosy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia nilaza izy fa tokony avela hiasa aloha ny sasiny misy olon-tegna anareo voaka Nosy za oka ho fantantsika tsara mba tsy ho vandrim-pandrihan'ny mpanao politika atsika fa sasy mba tsy mpanao politika izy fa hampandeha ny orinasa ny Sirama vao tonga tagna président tsy ela dia efa nifampiresaka fa hoe avelao ny changement hampandeha izy io pendant 2 ans 2 ans raha tsy mampandeha izy dia eo tsika mizaha olo agnano appel d'offre tokony tany hitsabagna fary zay lefa maro ny maty hatra amin'ny lala be jiaby ty kokote izy eo ny fahatra tany misy 20 hectare fa nilany izy eo na lafondro aby io alikera mba oka tsy hijabajabaka amin'ny hasa ataony changement fa tokotry mangala toerana any mipetraka izy ka roa izy eo io efa nampognolany mandafa maray mandafa faka maray ka ahoana ataony vahoaka hiaigna Nosy be ao raha ataony hiaigna ny vahoaka ny zanaka manjafy efa lany mandafy koa mandafy hoany fiaignan'olo izy io tsy fiaigna ty tsy natao hon'olo raiky fa ataony vahoaka malagasy manontolo ka zahay mampitsagna zahay ty nda zahay fa tsy miasa zanakanay hiasa mba angatahay hiasa fa tsy azo barazenao mijabaka amin'ny tany tsy placenao ijibahanao ary zahay mangataka koa amin'ny fitondram-panjakana todia zahay Nosy be ao ay todia zahay Nosy be io amin'ny Sirama io satria na olo 200 personnes hely ifeny vijaro ao efa niova lafo mikarne lafo brochetene lafo raza ka izy io tsy alefa noho ny fitiavan-tegnan'olo araiky io tsy aivina fa ny disadisany orinasa sasima hoy izay fikambana ny orinasa Sirama sy ny kompania Fijara dia efa hatrany amin'ny taona 2024 rehefa nolavina ireo mpiasa ny Sirama teo aloha ireo ny nazahoan'ny orinasa kompania Fijara ny 700 ny amin'ny renivola ampiasaina ao anatin'ny orinasa sasima izany arak'izany dia ny Sirama no manana ny 300 amin'ireo capital io zany noho izany dia ny disadisa aterakin'izy io dia tsy faneken'izy ireo nisy ny fitokonana izay ataon'ny mpiasan'ny Sirama tsy mamela ny orinasa sasima izay hiasa arak'izany andrasana ny toetra raha ny fivoarana izay toetra raha izay fa lafim-baovao hafa kosa indray dia fantatra fa tao anatin'ny 3 taona izay rehefa tonga fotoam-pahavaratra ny 300 ny ponina eny amin'ny fokotany akoron-drano an-dranomahery no traboina avokoa nanomboka ny tapaky ny volana janoary hatramin'ny volana aprily any izy ireo no tsy afaka mamonjy ny toeram-ponena misy vokatry ny fiakaran'ny ranobe eny an-toerana isan'ireo nanolotra fanampiana vonjomaika tamin'ity androanyity ho an'ireo trabonina eny amin'ny faritra akoron-drano an-dranomahery ary ny teo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika nanatrika izany Miora Miarozatovy sy Anjara Kotonorainy
5 taona ary miaraka mipetraka amin'ireo zafikely miisa 3 ity Ramatoabe ity. Nanomboka tamin'ny tapaky ny volana janoary teo izy efa mianaka no niala teny amin'ny trano misy azy noho ny fiakarany ranobe loatra. Dia voalatsaka ny ran'izao dia niakatra anakaty satria ilay rano efa tongoka be dia niakatra anakaty izay. Dia isa-taona izany tonga dany foana. Ilay lalana tsy misy alema izy fa be rano be dia za moa araka maty tsara dia tsy afaka mandeha tsony aho. Efa toy izay foana ny fiainan'izy ireo nandritry ny 3 taona izay. Ankoatran'ny trondro kely sy ny fozaorana izay alaina eny an-tanimbary dia mivelona amin'ny fanampiana omen'ireo malala-tanana izy reto. Tsy njaraina atao mampifoana nefa ireo azo hoy ity renibe ity hatrany. Fivelomana aloha dia sahirana satria tsy misy karamana amin'ilay rano be dia sahirana. Tsy fanampiana izay ka miheno vary masaka mihinanay. Vary masaka mihinanay teto dia nohaninay teo. Tsy rabako velo ihany fa fianakaviana manodidina ny 700 eo no mitovy amin'ny aritrabony ety. Voatery izy ireo miafy ary mifandamina amin'ny toerana izay omen'ny fokotany azy ireo. Efa zatra raha teo ny fokotany ety satria tao anatin'ny 3 taona no efa noraisina an-tanana hatrany ny trabona teto amin'ny fokotany Ankorondranon-Dranomahery isan-taona. Poniny ety aminay moa zany raha tena hoe trabona dia mazana tafakatra eo amin'ny secteur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 secteur misy ety aminay. Ao anatin'ny secteur 4 tompoko dia trabona. Nombre de population ety aminay 15 632. Ny sanjato izy nareo 30% na 40% dia trabona daholo ety aminay. Vilany, botofotsy, voamaina sy ireo entina miaina vonjimaika aloha no natolotry ny fiadidina ny Repoblika ireto trabona teto amin'ny fokotany Ankorondranon-Dranomahery ireto androany. Nampanantena kosa izy ireo ny hijery vahaolana maharitra. Tena fototry ny olana aty zany dia ilay tsisy lalany voan'ilay rano satria araka ny tenin'ny fokon'olona teo sy olo tenany tsy etsina daholo ny anona ty be dia be mpanototra tany. Ka io ngamba asiana fiheverana manokana io asiana fiaraha-midinika amin'ny izay rehetra manorina sy manototra tany ety hoe atao misy asiana kanal angeza be na misy ary ny fandravana mety atao amin'izany tsy maintsy idira ngamba izay raha izay mahasoa ny vahoaka tompoko. Ankoatran'ny teo anivony fiadidinan'ny Repoblika dia tonga nijery ny mponina tety ary nanolotra fanampiana ihany koa ny solombam-bahoaka teo aloha raha feno manantsoaina na ania. Izany eo ny sosialy sy ny asa soatra no isika taoriany fanoana ny fikambanana isika rehetra miaraka amin'ny Andrajoelina na ny IRD ny filoham-pirenena nandritra ny fifidianana dia nanao fanambarana ihany koa izy ireo fa hanoana ny solombavambahoaka teo aloha Naivo Raolidinina amin'ny fifidianana manaraka izay atao amin'ny 17 ny volana May ho avy izao. Voalazan'ireo mpikambana fa mahafeno ny fepetra rehetra isolo tena ny vahoaka eny amin'ny antenera ny solombavambahoaka ny boriboritany faha5 teo aloha izy efa niasa ho an'ny vahoaka tao anatin'izay 5 taona izay. Aza tositosika ny ondribotry fa tsy aiza ianao kambana. Io no isan'io abolana nahafeny fametrahan'ny vahoaka ny boriboritany faha5 tamin'ny toerany ny solombavambahoaka teo aloha Naivo Raolidinina atao anatin'ny 5 taona. Nanambara mazava ny vovonana IRD fa tsy nanenenan'izy ireo ny nifidianana solombavambahoaka ary vonin'izy ireo hanohany ity farany tahaka ny nampandaniana ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Fanambarana izay nifanindran-dalina ihany koa tamin'ny fankalazana ny tsingeritaona faha12 zanaky ny solombavambahoaka Naivo Raolidinina vady. Mahatsapa ny fikambanana fa nahafeno ny fepetra rehetra nandrasan'ny vahoaka taminy ny olona toanan'izy ireo. Izahay dia manona tsy misy fepetra ny firotsahako fidininy solombavambahoaka teo aloha Naivo Raolidinina mivady voafidy tamin'ny alana ny vondrona mapara na solombavambahoaka miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Niaro ny tolom-bahoaka ary fantatra manokana teo amin'ny fiarovan'ireo vahoaka madinika niarany tsindry azo lena ny fanangana fotodrafitrasa sy fanaovana asa sosialy maro i Naivo Raolidinina mivady hoy ny IRD
tsy nampiovan'ny hafanampon'izy ireo tamin'ny fanohanana ny flora teo ny fampiroroana nataon'ny sasany nandritra ireny fampelezakevitra ireny. Ity solombambaoaka ity raha teo ny laza fa tsy emotra raha mbola misy azo atao ho fampandrosoana ny any fotony sy ho an'ny firenena. Efa nandiniky ny tenako nanapa-kevitra indray aho fa mbola noho ny fitohizana ny hotsahana sy ny asan'ny solombavambahoaka. Lanonana rososina noho ny arahany boriboritany vady sy ny vovonana IRD nanao ny faran'ny herinandro lasa teo teny amin'ny espace fahasoavana Ambatomirahavavy. Izany dia ho fanamariana ny firotsahako vidin'ny Rêve Raoldine sy ho fanomezam-boninahitra ho an'ireo kambana mianadahy izay efa mandray anjara sady amin'ny asa sosialy ataon'ny ray aman-dren'izy ireo avokoa. Trangam-piarahamonina teratany kanadianina iray no nisy namono tamin'ny fomba feno habibina nisy andohan'ny volana febroary teo tany Vatomandry. Voakapa tamin'ny antsy teo amin'ny tendany no nahafaty io lehilahy io, lasa avokoa ny entana teny aminy. Olona 4 no voaroroy rehefa nandeha ny famotorana azy ireo tany anivon'ny zandarmaria tany an-toerana no tananaponja ireo voalaza fa navandoza araka ny fanampim-baovao entin'ny Drasiel Anjarafeno sy Zora Ndretsalama. Teratany kanadianina ray teknisianina ao amin'ny établissement gallois izay mpitrandraka vatosoa no maty nisy namono tany Vatomandry ny voalohan'ny volana febroary teo. Tsy hita nandritry ny ora maro ny tenany, nanao ny fikarohana ny zandary sy ny fokon'olona ary tamin'ny 12 ora sasany atoandro no nahitana ny vata mangatsikany izay hita fa nokapaina tamin'ny antsy teo amin'ny tendany. Tsy mbola fantatra ny navanana ny loza ny andro trio fa taona antsy ny ala tamin'ny lelany no hita teo anilan'ny razana, nandeha ny fikarohana nataony mpitandro ny filaminana. 12 andro taty aoriana, loharam-baovao avy tamin'ny olon-tsotra ny nahafantarana ireo navandoza. Olona 4 ny voaroiroy tao anatin'izany. Savaina tokoa ny tranon'io lehilahy io dia hita zany fa mifandraika tanteraka amin'ilay antsy ao an-tranony izay tapaka ihany koa ilay hazo izay tao ana antsy hita teny akaikin'ilay fatan'ilay vazaha. Zany hoe voamarina zany fa tapaka dia ilay antsy izay tapa tao io nampiasaina tamin'ilay famonoana. Rehefa nataony ny fanadihadiana izy io zany satria tamin'ny 17 volana febroary izy io nitratra tao amin'ny fokotanin'ny Marovintsiany tao amin'ny toerana tao hoe Analatsara dia nanoro ny namany iray indray koa io. Io namany toroiny io zany tratra tamin'ny 14 volana febroary teo dia nahatratrarana rehefa nisavaina ny tranony lakle izay lakle an'ilay moto no entin'ilay vazaha tao an-tranony ary tsy vitan'izay fa mbola nisy akanjo ihany koa tsara sitrika nafeniny akanjo feno raha satria voan'le raha n'le vazaha zany. Ny manaraka zany dia mbola nanoro olona iray koa zareo izay ahina amin'io koa voaroroy amin'io ary rehefa nisavaina zany nisy ny telefônina izay an'ilay vazaha tany amin'io olona io. Ny olona fanefany moa zany ny sasany mitazona azy, ny sasany tsy mitazona, ny akamarony zany tsy mitazona, anankiray nanondro azy. Efa nahiditra ponjavonjo maika ao Vatomandry ireo 3 lahy nahitana mipirofo tamin'ny famonoana ity teratany vahiny ity raha nahazo fahafahana vonjo maika kosa ilay ray farany. Tsy nisy antony manokana namonoana azy raha ny loharam-baovao avy amin'ny zandarmaria hatrany fa asa fandrombana tsotra amin'ny fomba feno habibina. Nirongatra aok'izany ny asan'io lahy tatoato ka miantso ny rehetra samy omalina hatrany ary tsy salasala hampandremy manam-pahefana raha misy zavatra mampiahiahy. Efa nanambara ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny zandarmaria fa hiezaka hatrany hanatsara ny fomba fiasa anakakezana ny vahoaka. Mbola ny trangam-piarahamonina kosa fa ny raharaha andotiana ilay zavavavy izay tsy hita nandritra ny herinandro maromaro ary hita faty tany Frantsa. Mbola mampiahiahy ny fomba nahafaty azy ary miroso amin'ny fanadihadiana lalina ny mpitandro ny filaminana any Frantsa amin'izao fotoana izao. Androany no nandevenana ny andotiana araka izany ary noentina nanomezana voninahitra ny tenany an'Andriamanitra azafady tao amin'ny FJKM Ankady fotsy vity izay dia tany Tangaina Pitatafika no nandevenana azy. Ho arahantsika ny sary. Raha tsahivana ny 7 janoary no nanomboka tsy hity andotiana. Ny fofombadiny sy ny reniny no niresaka tamin'ny farany aliny 8 janoary. Ny 12 janoary no nampandreny mpitandro ny filaminana
tao amin'ny commissariat Ruel Malmaison ny havana akaiky azy tany Frantsa. Ny 4 febroary kosa no hitan'ny mpitandro ny filaminana ny vatana mangatsikany tao amin'ny tanàna antsoina hoe Bougival. Ny sabotsy 13 febroary tamin'ny 3 ora maraina no tonga teto an-tanindrazana ny nofo mangatsikany Antotiny. Nentina nanomezam-boninahitra an'Andriamanitra tao amin'ny FGKM Mankady Fotsy. Vita izay dia nalevina tao ho tangaina ampita tavika. Amin'ny lazany no sotontoro hoe raha iontsika fa efa maty Jesosy Kristy sady efa mitsangana indray dia mitozana koa no hitondrahan'Andriamanitra izy ireo izay efa nomary tao amin'ny Jesosy fianakamo mitsangana izy amin'izay andro izay. Olona marobe no nanotrina ny fianakaviana toy ny namany, ny havany ary ny tompon'andraikitra samihafa. Toyina avokoa ny fon'ireo mpanotrina raha nijery sy ny aina an'ilay tsy hafarany any Antotiny. Son couple était l'un des raisons de sa vie qui en était très fier, car au-delà de leur relation fusionnelle, ils se sont toujours tenus à progresser ensemble dans leur épanouissement intellectuel. Contrairement à d'autres couples, les chamailleries de ces deux amoureux atypiques portaient plutôt sur leur protection idéologique, ce qui est proche. Nisy ireo tsy mbola nahavitany adity fampaherezana ny fianakaviana ka nanatotosa izany androany tao am-piangonana. Maro ireo tanora izay mandrato fianarana any ivelany. Raha ao Frantsa fotsiny efa ho 700 eo izy ireo. Anisany tamin'izy ireny Antotiny izay nianatra mikasika ny fandiniana ny fiarahamonina nandritra ny 3 taona. Sery lafa mavoafy isika tsy misy ny fiovan'ny toetry ny andro eto ampovoantany ao anatin'ny 3 andro ho avy raha ny nambaran'ny météo etsy Ampandrinomby. Mbola isatrany araka izany ny orana malefaka ho an'Antananarivo sy ny manodidina mandritra izay fotoana izay tahak'izay ihany koa ny amin'ny faritra avaratra atsinanana ny Nosy. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana fiforonan'ny rivo-doza ihany koa isika eto Madagasikara ka inatrany mety isin'izany tetsy Ampandrinomby ary mitatitra ny Antsipriana izay Pierre Ratsafindramanana sy Dota Ratsarinjato. Milamindama ny teknisianina ety amin'ny météo Ampandrinomby amin'izao fotoana izao. Tsy mbola misy andian-drahona aiahina miforona mantsy amin'izao fotoana izao. Araka izany dia tsy misy fiovana firy ny toetrandro eto afovoantany sy any amin'ny faritra hafa. Mbola toy izany orana amin'ny faritra atsinanana Nosy iny. Dia ny aty amin'ny faritra andrefanao izany dia oram-baratra hatrany. Fa ny aty afovoantany ireny somary andraona ny andro dia mety hoarana herika na orana malefaka izany. Vinavinaina ho mafy kosa ny rotsak'orana ho an'ny eto afovoantany amin'ny alakamisy ho avy izao. Miteraka vidina ny maripana izany izay lasa 17 degré Celsius ny ambany indrindra raha toa ka 20 degré Celsius ny ambony. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika ka hatramin'ny volana Aprily ka inatrany ny mety foroana ny rivo-doza raha nambaran'ny teknisianina anivon'ny météo hatrany. Ivelany kosa ny Sénégal mifamaofao ny toetra rahany antoerana raha andro taorian'ny fividianana filoham-pirenena. Efa milaza ho nazo ny fandresena sahady ny mpanoana ny filoham-perinasa Macky Sall izay voalaza fa nahazo isam-bato 750 isan-jato. Mitsipaka io voka-pifidianana kosa nefa ankilana izay ny avy amin'ny mpanoatra ary mitaky ny rotsona amin'ny fiodinana faharoa izay tokony ho tanterahana amin'ny 24 Martsa. Les résultats officiels ne seront mbola rampitso talata ny fotoana ivoahan'ny voka-pifidianana amin'ny fomba ofisialy.
5 ny alahady alina teo dia efa nanao fety ny mpanoana ny Makisal. Efa nanao sady ny nahazony fandresena tamin'ny fihodinana voalohany ny pomba ny filoam-perinasa. Manamafy izany raha teo ny lahateny nataon'ny Premier ministre Mohamed Boun Abdallah. Sur la base des résultats qui nous sont parvenus ici au siège de la... Raha nisy ambato voangina ty amin'ny foibeny atokontsika efa azo atao sady ny miaraba amin'ny filoha Macky Sall amin'izao nalany azy izao indray. qu'il nous faut féliciter le président Macky Sall pour sa nahazo ny 7 isanjato ny vaton'ny mpifidy ny candidat Macky Sall raha nivoaka mpifidianana avy amin'ny antoko misy azy. Niaraka tamin'ny pomba azy indrindra ny filoham-perinasa ny aliny alahady teo saingy tsy naneho hevitra na dia naoraka aza fa azony fandreseny. Mitsipaka marindrano nivoaka mpifidianana io kosa nefa ny avy amin'ny antoko mpanohatra ankilan'izay. Nous sommes donc venus dire avec clarté. Entitra izahay tonga eto ilaza fa raha ny zava-misy tokony hirosona ny fihodinana faharoa. Un deuxième tour s'annonce. Iray andro taorian'ny fifidianana somary mifamaofao ny toetra raha eto Senegal raha toka ny zotra ampilaminana ny fandatsaham-bato. Mitana ny lohalarana aloha ny candidat Macky Sall araka ny vokatra vonjy maika amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Raha tsy maintsy hirosona kosa ny fihodinana faharoa dia amin'ny 24 Martsa no anatanterahana izany. Efa entina tamintsika teto amin'ny logité fa nahemotra ho tamin'ny sabotsy teo ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavambahoaka ary loholona tany Nigeria tontosy izay fifidianana izay saingy nanjakan'ny herisetra ary vokany olona 730 no namony ainy. Hoarantsika ny sary fanazavana. Look at them, see people, see them running. Can you imagine they've started... Tsy ampitandro ny filaminana nandaramaso ny ampaefatra ireo birao fandatsaham-bato roa alina sy iray hetsy tany Nigeria nandritra ny fifidianana nataony sabotsy teo raha ny tatitra navoaka ny vovonana maleo tena miady amin'ny siny ny fitondrana tsara tantana. Voalaza fa farafakely ny faritra enina tany Nigeria no lasibatry ny fanakorontanana. Isan'izany ny tao Lagos, Okoto izay nahitana mpifidy niara-ny etraketraka sy fanapotehana vata fandatsaham-bato. Nisehona tranga tahaka izay ihany koa ny tany atsimo andrefa Nigeria tao amin'ny foiben'ny birao maleo tena misahana ny fifidianana mihitsy no nandrovitana ny bilita sy nanimbana ny vata fandatsaham-bato. Ankilan'izay ny polisy eny an-toerana dia milaza fa 27 ny olona voatery no samborina noho ny fifidianana vato noho ny alatra vata fandatsaham-bato na ihany koa noho ny famonoan'olona. Farafahakeliny 730 ny olona namony ainy noho ny herisetra nandritra ny fifidianana ny sabotsy teo tany Nigeria. Angatahan'ny fiarahamonim-pirenena any an-toerana ny anaovana fanadihadiana lalina momba izao tranga izao. Andrasana kosa ny voka-pifidianana filoham-pirenena sy ny ako ny fifidianana ireo solombavambahoaka misa 730 ary ny loholona misa 700. Izay dia vaovao izay nasongadina tamin'ity androany ity ampatsahivina aminao ihany anefa ireo izay tena nisongadina tamin'ity takariva ity dia ny isan'ireo antotantaratasy mikasika ny kolokolo izay efa nandalo teny amin'ny rafim-pitsarana misahana izany 10 izy ireo rehefa andalam-panaovana fanadihadiana ihany koa ny PAC na ny pôle anti-corruption. Isy ihany koa ny paikady vaovao izay apetraka ho fanasarana ny asan'ny police de la route izay miparitaka ihany koa mantsy ny feo amin'ny mety ho fitokonana izay ataon'ny polisy andrasantsika ny toyan'izay. Notaterina taminao ihany teo ihany koa fa habetsaka ny serasa goavana eto amintsika izay tsy mahaloha ara-dalàna ny etra izay tokony ho alohany. Izay no azonasongadina tamin'ity vaovao logité tapany voalohany ity iretondray no hoaroso aminao rehefa avy eo. Ankoatra ny fiadinany tompon-dakana Analamanga amin'ny taranja baolina kitra sy ny olona ny fifaninanan'ny ligue Bonglava dia hitantsika ao anatin'ny ID Sport ihany koa ny akon'ny fifandonana teo amin'ny mpiady malagasy sy ny réunionnais ho an'ny taranja boxe chinoise sy kickboxing.
inona nataonao raha mahita endrika kolikoly io no fanontaniana mipetraka ao anatin'ny oyanao. Ao anatin'ny insolita kosa no ahitantsika fa lamody malaza any Vietnam zao ny mampitovy etom-bolo amin'ny Donald Trump na i Kim Jong-un. Iarahantsika mijery ny zanam-pandarana ireny rehefa eo fa zao aloha dia hiato vetivety ato anatin'ireto dokam-barotra ireto.